bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffira. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny logité. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Talata fahatelopolo ny volana janoary 2024 miarabantsika rehetra tonga soa ato anatin'ny logité ireto avy hatrany ny lohateny ho an-tapany voalohany. I Madagasikara ihany hatreto no manana vokatra kakao tsara kalitao indrindra maneran-tany, mbola mipetraka olana hatrany anefa ny tsy fampiny famokarana izay tsy maharaka eo amin'ny tsena iraisampireneny. Any Addis Abeba ny ako ny dian'ny filoham-pirenena izay nanatrika ny fivoriana an-tampony ny vondrona afrikana no entina ihany koa anatin'ny vaovao. Mpangalatra compteur tratehaky ny polisy-pirenena ny herinandro lasa teo fomba fiasan'ny fandresena lahatra ireo fianakaviana lasibatra andofito etsy ariary ho takalo ny fampidirana herinaratra. Navita ny soroka trangana fitsaram-bahoaka miisa 3 izay saika niseho tamin'ireo faritra teto Madagasikara ny polisy-pirenena, izany dia noho ny paikady fanentanana sy fifampiresahan'izy izay nataon'izy ireo. Tonga eto amintsika ireo délégation avy amin'ny vondrona iraisam-pirenena ny francophonie na ny OIF isan'ny antondian'izy ireo amin'izany ny fitsiriana eran'ireo androm-panjakana izay voakasika ao anatin'ny fanomanana ny fifidianana. Any Kenya nanatanteraka fianianana azy manokana i Raila Odinga kandida izay ny fanandrina nandritra ny fifidiana filoham-pirenena natao tany Kenya ny volana Oktobra lasa teo. Ravanao tonga soa anatin'ny logité amin'ity ariva ity ireny no sombony amin'ny vaovao izay mety hitantsika ao anatin'ny actu manasanao ary hijery izany hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoan'ny androany indray kosa dia misy ny SOS ho resantsika, misy ihany koa ny oianao sy ny afakely tony mazatra. Tapany voalohany ary hitondranay sy rindra tahiry ireo vaovao maro samihafa. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente ary dia hijery avy hatrany ny akon'ny fianana ny tampony vondrona afrikana natao taty Addis Abeba isika ny fandraisam-pitenena ny filoha malagasy. Mbola adetrehany tany afrikana ny resaka tsy fanjarian-tsakafo hoy ny filoham-pirenena malagasy Rajoanarmampiana nandritra ny fandraisam-pitenena tao anatin'ny fianan-tampony vondrona afrikana tany Addis Abeba miantso ny mpitondra fanjakana afrikana ary ny filoha malagasy anao laharam-pahamehana ny fanatsarana ny izay tsy fampitsakafo izay indrindra ho an'ny zaza latsaky ny 5 taona fanampanazavana. Niakatra 20 hatramin'ny 20 isanjato ny zaza tara fitombona tao anatin'ny 10 taona noho ny tsy fanjarian-tsakafo aty Afrika araka ny fanadihadiana natao tamin'ny taona 2014. Fantatra ihany koa fa raha tamin'ny zaza ampy sakafo ara-dalàna dia mihena 3 taona ny fahazotoan'ny zaza mianatra raha toka hiaran'ny tsy fanjarian-tsakafo izy. Nandritra ny lahateny teto Addis Abeba nasongadin'ny filoha malagasy ny fiantraikan'izay tsy fampitsakafo izay indrindra ho an'ny zaza latsaky ny 5 taona. 1 à 18% des redoublements à l'école sont associés à des retards de croissance. La mortalité infantile liée à la sous-nutrition a réduit. La force de travail nationale de chaque pays concerné
de 1 à 13,7%. Tsy eo amin'ny lafiny sosialy ihany fa misy akony amin'ny fampandrosoana ny toe-karena aty Afrika ihany koa ny tsy fanjarian-tsakafo hoy ny Flo Eratsonarmampianina. Manaprofo izany ny antotanisana votra ny fanatsiajiana COA 2024 izay miresaka ny tsy fanjarian-tsakafo aty Afrika ka anisan'ireo firenena 40 voakasika izany i Madagasikara. Ary nanomboka tamin'ny taona 2024 zany tany Malabo tao anatin'ny fiaonam-behan'ny ireo filoham-pirenena sy lehibe ny gouvernement zany no nanaovana fanambarana fa dia tsy maintsy atao izay ady mahakasika ny tsy fanjarian-tsakafo, tsy fahampiana ara-tsakafo zay manerana Afrika satria dia misy fiatraikany izy io eo amin'ny fampandrosoana eto Afrika. Tanjona arak'izany ampiana ny tany tsy fanjarian-tsakafo aty Afrika. Ny antony mpitondra fanjakana aty amin'ny kontinanta afrikana raha teo ny Flo Malagasy mba hanao alaram-pamiana ny fanatsarana ny resaka sakafo indrindra ho an'ny zaza. Namafisy ny fampidirina ao anatin'ny politika mpanjakana eo amin'ny fampandrosoana na politika mpambolena ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo ary efa mampiatra izany i Madagasikara. Feno dia feno ny fandaharam-potoanan'ny filoham-pirenena Eratsonarmampianina nandritra izay dia ny tao Addis Abeba izay renivohitra Etiopia. Ankoatran'ny fanatrehan'ireo fivoriana maro samihafa izay mifandray amin'ny fihaonana an-tampony izay vondrona afrikana izay nisy ihany koa ary ny fihaonana tamin'ireo olom-panjakana maro samihafa sy ny fitsidihana foto-drafitrasa isan-karazany. Nararaotin'ny Flo Eratsonarmampianina ny fandalovany eto Addis Abeba ijerena ireo foto-drafitrasa sy fomba fiasa entin'ny Etiopia mampandroso ny fireneny. Nisy arak'izany ny fitsidihana ivitoerana iray misana ny fitantanana ny fitaovam-pitaterana amin'ny alalan'ny fiarandalam-by, foto-drafitrasa moderna mirefatra amin'ny 30 kilometatra eo. Eto Addis Abeba zao raha mijery ianareo dia tena mivoatra be mihitsy ny tanàna, ny manomboka any amin'ny seranam-piaramanidina, mijery ny lalantsika. Nahaliana ny filoham-pirenena malagasy ihany koa ny fandaranasan'ny fanjakana etiopianina miompana indrindra amin'ny fananganana toeram-ponenana raitra saingy izaka ny fa efa mividin'ny mponina mba ahafahan'izy ireo manana ny trano manokana. Niteraka famoronana asa hatramin'ny 9 alina ny fisiany izay fandaranasa izay nanomboka ny taona 2014. Io moa le tena antsika hoe logement sociaux foana zany ka araka ny hitantsika teo zany dia mahazo amin'izany daholo ny vahoaka maro samihafa isa-tsokajiny ka dia tsara ny hijerentsika ahafantarana hoe ahoana ny modely, ahoana ny teti-panorona nentina anaovana izany zavatra zany. Ankoatra izay dia isan'ny fandaharam-potoanan'ny Flo Eratsonarmampianina teto Addis Abeba ny niona tamin'ireo olo-manan-kaja samihafa toy ny filohan'ny BAD na ny Banky Afrikana ho an'ny fampandrosoana. Nisy ihany koa ny tafa ny fanaovany tamin'ny mpitondra fanjakana ambony Burundi, ny resany indrindra ny Komeza. Tsy adonoina ihany koa ny dinika manokana niarana tamin'ny ramin-tanin'ny Lamamra izay isan'ny tompona andraikitra ambony eo anivon'ny vondrona afrikana. Fa eo amin'ny lafim-baovao hafa indray kosa dia mbola i Madagasikara hatreto no manana ny vokatra kakao tsara kalitao indrindra maneran-tany. Mbola mipetraka olana hatrany anefa ny akelin'ny tany vokatra izay ahondrantsika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena raha oharina amin'ireo firenena hafa aty Afrika. Antony maro no mahatonga izany raha ny fanazavan'ireo injeniera izay tafaresaka tamin'ny Sonia Andrianirina sy Anja Rakotondrainy nandritra ny seminera iraisam-pirenena momba ny kakao izay tanterahana eto amintsika amin'izao fotoana izao. Tanjona anatin'izany ny ampitomboana sy hanatsarana ihany koa ny kalitaony kakao malagasy. Ny kalitao sy ny karazany no anisan'ny mampiavaka ny kakao avy eto Madagasikara maneran-tany. Ankoatra ny fiovaovan'ny toetrandro amin'izao fotoana sy ny olana sedrainy ireo mpamokatra ny fotony, efa manomboka marefo ihany koa ankehitriny ilay karazana kakao voasokajy ho tsara indrindra eto amintsika any amin'ny faritra Sambrano iny. Raha ny fanazavan'ny injeniera iray dia tokony alana ny fomba fambolena tsy manaraka ny teknika izay ahina ampiandanja ny kalitaon'ny kakao malagasy. Fa amin'izao fotoana izao zany a problème dia efa tena antsika daholo ny formation ho antsika dia noho izany dia tokony ho renovelena
ny planteur dia mahatsapanyizay fa saingy zao a zareo zany rehefa manao an'ilay renouvellement dia tsy mijery loatra an'izay qualité an'ilay cacao zay tsika zany manana intérêt a higarder an'izay a dia noho zany zany a tokony plan sélectionné no ampiasaintsika. Ambany dia ambany hatreto ny tany kakao aondratsika. Manodidina ny 4,000 hatramin'ny 7,000 taonina isa-taona eo mantsy ny kakao aondratsika. Raha toka manodidina ny 7 hetsy sy 4 tapitrisa taonina ny filana eo amin'ny tsena iraisam-pirenena isa-taona. Miafavitsiany ny quantité zany ampiatsana kakao tsy lesoka satria tsy ho tafavoaka mihitsy Madagasikara na ny ampiatsana kakao ny faninana. Na eo aza nefa zany dia tanjona hoy ny ministra ny varotra sy ny fanjivana ny hitady vahaolana ampitomboana ny tany vokatra sy ny anatsarana hatrany kalitaon'ny kakao malagasy mandritra izao seminaira iraisam-pirenena momba ny kakao izao. Zava-dehibe hoy ary tonga eto izy androany manao an'ity seminaire aty mba hitazonana zay kalitao amin'ny kakaotsika zay indrindrandrindra mba tena hoe tsy hena fa mba hitazona zay marina fa hoe tsy ampy ny vokatsika manerana ny sehatra iraisam-pirenena kanefa zay zavatra zay moa zany tsy hitsahatra hoezana atombo no sady tazonina ny qualité zay moa zany dia mbola nisany reharehatsika ny fananana an'izay qualité ka tsara zay ary zay moa zany ny antony atongavana eto manao ny renforcement misy expert miaraka aminy eo ho jerena ny fitazonana ny zay zavatra zay. Samba no natao teto Madagasikara ny seminaira iraisam-pirenena momba ny kakao aritra 3 andro izy io izay farana ny alakamisy ho avy zao. Kakao ho sehampiarina lova injafy eto Madagasikara izay no loha hevitra mandritra izany. Mbola maromaro ny vaovao mahakasika indrindra ny halatra fisolokiana compteur misy ihany koa ny vaovao avy any amin'ny faritany Toamasina ny vaovao avy any ivelany miandratsika ao aorian'ireo dokam-barotra ireto. Mitoetra ny vaovao maro samihafa ato anatin'ny tapany voalohany logité hatrany isika pisoloky anankiray notrateky ny mpitandro filaminana ny herinandro lasa teo. Ny volana desambra 7 no nanatanterahany ny fisolokiana fianakaviana iray izy ireo izay no reseny ity pisoloky ity lahatra fa mila mandoa vola 7 hetsy ariary mba ho fampidirana ny herinaratra ao atran'izy ireo fanazavana irana amin'ny rananja miary ny rina sy izo Randriansalama. Ny talata 13 janoary lasa teo dia naray fitarainana ny polisy pirenena avy eo amin'ny komisaria central Tanjombato fa misy lehilahy iray antsoina hoe José 20 taona milaza ho mpiasan-jirama ary mahavita mampiditra jiro ka mitaky vola 7 hetsy ariary amin'ny olona manaiky ampidirana izany. Ividianana compteur sy fitaovana hafa avy amin'ny jirama moa no antony lazainy fa hitakina io vola 7 hetsy ariary io. Tokatrano iray no resy lahatra tamin'ny 15 ny volana desambra lasa teo ka nanao ny devis ary nanaiky ny fampidirana jiro araka ny fomba n'ity lehilahy ity. Herinandro vitsy taorin'izay nefa rehefa nanao ny relevé de compteur ny mpiasan-jirama dia natsikaritra ny tsy fahatomobana ny installation ka nampandriavy hatrany ny tompon'andraikitra. Nanaovana fanadihadiana ny tompotrano ka teo no nanazavan'izy ireo ny fomba namitahana azy ary teo ihany koa no nahafantarana fa efa nandoa vola tamin'ilay mpangalatra compteur izy ireo. Nanomboka teo ary ny fikarohana ny José ka ny alakamisy lasa teo tokony ho tamin'ny 3 ora tolakandro no nahatratrarana azy. Antony tonga naty amin'ny polisy dia napiditra jiron'olona tsokosoko. Taradalana. Tamin'ny via zany? Tamin'ny 15 décembre. Jiron'iza ilay natao? Jiron'ny chevron. Ahoana ny fomba nanaovana ilay izy? Nisy defina nanome devis izy dia nisy monsieur Njaka zay hoe sefo. Dia izy no nikarakara ilay izy hoe zavatra normal dia zany lasa nidikisy tamin'ilay izy. Fantatra laza hoe zavatra tsy normal ilay izy? Fantako ilay izy tsy normal fa hoe hosoloina enga ny zavatra ilay dia ilay taratasy koa fa hoe ho complet ny taratasy nefa tsy complet koa ka ilay taratasy ny devis nefa misy devis normal dia olona. Raha ny fantatra dia piasa tsiraikitra ao amin'ny jirama ihany ity lehilahy ity. Izy moa izay niaiky ny fahadisoany rehetra nandritra ny fanadihadiana natao azy ny sabotsy lasa teo.
fa ao anatin'izay filaminan'izay hatrany dia nahavita ny soroka trangana fitsaram-bahoaka telo izay saika niseho tamin'ireo faritra teto Madagasikara ny polisy pirenena. Izany dia noho ny paikady fanentanana sy fifampiresahana izay nataon'izy ireo enjeny lalàna ny fitsaram-bahoaka manatsara ny fahaiza-manao mba tsy hahatonga ny fahatezerana avy amin'ny vahoaka ao anatin'ny fanatanterahana ny asany ny polisy pirenena amin'izao fotoana. Jerry Edouard Dolph Rakotsinaina. Maro ireo antony mahatonga ny fitsaram-bahoaka miseho etsy roa lehibe indrindra amin'izany tsy fahatokisan'ny vahoaka ny rafi-pitsarana sy ny mpitandro ny filaminana anjakan'ny kolokolo ireo rafitra ireo ka miteraka aya araka ny tatitra efa nataon'ny fanaraha-maso mikasika ny fiainam-pirenena. Miezaka misoroka izany anefa ny polisy pirenena ka trangana fitsaram-bahoaka miisa telo no tsy tanteraka tamin'ny faritra telo teto Madagasikara raha tamin'iny farany herinandro iny. Ohatran'ireo tranga amin'ilay tanàna telo izany hoe Mampitony, Ambondromamy, Faratsio dia niresaka amin'ny polisy pirenena zany nisoroka ny fitsaram-bahoaka izay saika nataon'ny olona ao zany aloha ny fifampiresahana amin'ilay vahoaka manoro hevitra amin'izareo mba tsy hiroso amin'izany satria fanikan-dalàna ny fitsaram-bahoaka fa eo ihany koa ny intervention zany hoe fidirana tsehatra amin'ny vatana nanala n'ilay olona ho atao fitsaram-bahoaka teo anatrehan'ireo fokon'olona marobe ireo dia voam-pandemia aloha izay polisy pirenena ka afaka naka amin'ny fipetra mialoha fa ohatra nitranga atao fianaratsoa efa tara zany vao naheny izahay zay vao niditra tsera fa napalahelo moa fa efa tsy tana ny hain'ilay olona. Tsy mbola misy vokatra azo noraisina kosa hatreto ny mikasika ny fikarohan'ireo voaroroa io tompon'antoka tamin'ny fahafatesan'ny lehilahy niarany fitsaram-bahoaka tao amin'ny anjerimanontolo n'Andrianjato Fianaratsoa ny sabotsy teo toy ny famitorana. Aloha mba samy tony raha sendra misy fitrangan-javatra ny antony raha sendra ianao ka mitaitaitra dia etika fanampo dia mety hiroso amin'ny fanikan-dalàna ary tsy vahaolana velively mihitsy amin'ny asa tsy fandriam-pahalemana ny fitsaram-bahoaka efa misy rafitra misano ary manatanteraka an'izany ka aokatsika anolotra indrindra any amin'ny komisaria zany raha misy olona tratra nandika nananao fanikan-dalàna. Manatsara ny fahaiza-manao mba tsy hahatonga fahatezerana avy amin'ny vahoaka ao anatin'ny fanatanterahana ny asany ny polisy pirenena fanatsarana tokony ho alain'ny rafitra tsirairay tahaka. Sainy makasika an'iny fa makasika ny fifidianana sy ao anatin'ny fanomanana ny fifidianana dia tonga eto amintsika amin'izao fotoana ny délégation avy amin'ny vondra ny francophonie ny OIF. Manatanteraka fitsiriana iran'ireo androm-panjakana izay voakasika ao anatin'ny fanomanantsika ny fifidianana izy ireo tamin'ity andro an'ity dia ny filohan'ny Antenimirandola no nandray ireo délégation ireo voaresaka tamin'izany ny lalàna momba ny fifidianana nanatrika ny fiona ihany koa Miora Miarinjatovo Zo Randriansalama. Iraka manokana avy amin'ny sekretera mpanatanteraka ny OIF ireto tonga eto amintsika ireto délégation izay ifantoka manokana amin'ny fitsiriana ny fanomanantsika ny fifidianana ho avy anatin'izany dia tonga mijery ireo androm-panjakana rehetra voakasika izy ireo tamin'ity andro an'ity teto anivy ny Antenimirandola izy ireo amin'ny mahandrom-panjakana mpanao lalàna ny eto Anosikely. Tonga eto izay jery manokana ny fanomanana sy ny fiatrenareo ny fikarakarana ireo fifidianana ho avy no enona avokoa teto ireo ayain'ireo olona amin'ny fiatrena fifidianana ary nezaka ny adevitra izay avy eo. Arak'ireo ady hevitra nisy dia betsaka ireo sosikevitra natolotra ireto délégation ireto mba ahafahan'ny malagasy rehetra miaina ny fifidianana ampitoniana. Ohatra amin'izany ny fijerena ifotony ny fanavozana ny lisam-pifidianana sy ny isan'ny mpifidy voasoratra anarana ary ny vanim-potoana anatanterahana ny fifidianana ka ho fifidianana eken'ny be sy ny maro no isy eto Madagasikara. Fijery azy to mbola betsaka ihany ny tokony hiditra ho tafiditra ampidirina raha manara-dalàna anatin'ny lista électorale io dia ny fanontaniana zany zao dia hoe ahoana ny hevitra azo ampiana kely ve ny fe-potoana ka raha ohatra mahafeno ny fe-potoana tsy manempotra ny fifidianana ilay fanamafisana aminy fa tsika dia mitady ary tsy mitady mihitsy izay any amorana ny fifidianana.
voaresaka ihany koa ny fijerena akaiky ny fizotry ny raharaha politika eto Madagasikara mba ahafahana mamaritra ny lalanjotra vaovao anatotosana izany fifitianana izany. Tanjona hoy ireto avy amin'ny OIF ireto ny anatanterahana fifitianana ao anatin'ny fitoniana tanteraka na mialoha sy mandritra ary aoriana ny fifitianana. Any Toamasina dia miverina indray ny tsy fifankazahonana eo amin'ny orinasa misy TSL sy ireo transitaire ankehitriny. Raha ny fantatra dia ny tsy fandraisan'ny MIC TSL ireo container izay avy naka entana no antony izay tsy evina fatafiakatra 20 isanjato ny entana tonga eto Madagasikara amin'izao fotoana nanadiady momba ny raharaha Rodin no menjanary. Miteraka resabe eto amin'ny seran'Antsambo Toamasina tsy fandraisan'ny orinasa MIC TSL ireo conteneur avy nakana entana. Raha nambaran'ireo mpamily mifamezivezy eto, misy fotoana ihany izy ireo no mandray, fa rehefa dila io fotoana io dia ireo mpamily ihany no mitady vahaolana ho azy. Niezaka nangataka fanazavana tamin'ny lehiben'ny transitaire eto Toamasina kosa izahay fa tsy nahazo valiny. Izy ireo izay mpiandraikitra voalohany ao aorian'ny MIC TSL momba fikarakarana ireo conteneur ireo. Mety ho problème na sambo e satria le sambo zany tsy mitondra conteneur vide raha tonga ary ngamba rapazaoko an'izy dia tsy maintsy aty avelany le restitution atao. Tsy hoe tsy raisiny ohatran'izany zany le izy fa misy fotoana izy raisiny ihany fa misy fotoana zany hoe feno zany ao anaty poro dia any amin'ny TL ny alefa nefa tonga any koa feno koa ny TL. Tsy haiko aloha zay fepetra raisina hatramin'izao tsisy fepetra fa ohatra mandeha ho azy fotsiny amin'izao samy hafihafa eny aloha hatramin'izao. Raha ny fanazavana nome MIC TSL mahakasika ity raharaha conteneur ity, nanambara izy ireo fa efa feno tanteraka ny toerana ametrahana ireo conteneur tsy miasa ireo. Antony voalohany amin'izany ny tsy mbola nakan'ireo orinasa toa ny CGM sy ny Merckx ary ireo maro hafa ny conteneurany izay raha ny fifanarahana iraisam-pirenena dia tokony hiverina amin'izy ireo ihany. Izay fantatsika hoe pratique courante ihany izay fibloquena conteneur vide izay satria ny compagnie maritime tsirairay dia efa manana ny limitiny hoe firy ny izany conteneur azo raisina ato anatin'ny terminal. Rehefa tratra io limite io dia tsy afaka mandray intsony izahay ary amin'izao ara moa izay efa mihoatra lavitra ny limite azo raisina no ny raisina dia tsy afaka mandray conteneur vide intsony ato amin'ny TSL. Dia amin'izao zany izay aloha ny zavatra atao dia miezaka mandresa lahatra an'ireo compagnie maritime andefa ireo sambo zany ahafahana mievacuer mandefa ireo conteneur vide izay mijanona anatin'ny terminal. Tao aorianan'ny fandalovan'ny rivo-doza teo kosa isan'ny mitondra takaitra ireo fitaovana ampiasaina eto amin'ny seran'Antsambo Toamasina ary efa niezaka namerina izany amin'ny laoniny ireo tompony andraikitra ankehitriny. Andrandray ny maro ny fanomboana ny fanitarana ny seran'Antsambo ity satria raha ny marika voaray vinavinana hiakatra 20 isanjato ny fampidirana eto Madagasikara amin'ity taona ity. Amin'ny lafiny fandrarana dia mbola vitsy amin'ireo vehivavy no mirotsaka amin'izay sehatry ny fandraraina izay raha ny eto Madagasikara. Ny tsy fananan'ireo vehivavy fahaleovan'ny teny eo amin'ny asa no sakana lehibe mahatonga izany raha nambarany mpandrara vehivavy iray antony izay nahatonga ny tenany sy ireo mpiara-miasa amin'ny karakara hetsika ahafahan'izy ireo andray anjara ao anatin'ny fananganana orinasa andora na atao anatin'ity fanadihadiana nataon'ny Pierre Dina Razafindramanana sy Doda Rajarinjato ity ny manodidina izay fandraran'ny vehivavy izay. Anisan'ireo vehivavy mpandraray Carole sarotra ny lalana nodiaviny voatonga teo amin'izay toerana izay hoy ny tenany olana izao ohatra ny tsy fampin'ny vola anatanterahana ny tetikasa. Anisany nanampy azy tamin'izany anefa ny firesana tamin'ireo olona efa mpandraraha. Tsy ao anatin'ilay culture atsika loatra ilay izy hoe culture entrepreneuriale aloha voalohany indrindra ary izay no anentanana ny tovovavy izay hoe irotsaka amin'ny fandrarahana dia hoe manantonina ireo mentor na coach na professionnel mba anampy anareo amin'ny fananganana orinasa anankiray fa hoe aza hoe atao enao samirery le izy satria ilaina foana ary za milaza aminareo hoe maro ireo mpandraraha olona efa matianina eto amintsika vonina anampy. Mba anampiana ireo vehivavy sy tanora irotsaka amin'ny sehatry ny fandraharana izay indrindra dia mikarakara fifaninanana ho an'ny tanora izy ireo
ka omena lanja amin'izany ny vehivavy. Ny tanjon'ny organisateur izay ny Global Startup Weekend Women moa zany dia mametraka écosystème anankiray ao anatin'ny 450 ora ny écosystème na matiany mba hanampy anireo ankizy izay hanao participation. Ao anatin'izay 450 ora izay zany dia anangana ny idée de projet zareo na produit na service izy io. Marina fa mbola andalosivana ireo tetikasa ireo hiatrika fifaninanana any Paris ny 7 martsa izao ny tompona tetikasa izay voafidy eto an-toerana. Mbola izy ny andiany faharoa amin'ity hetsika Global Startup Women ity. Amin'ny lafiny kolotsaina indray kosa dia mbola metoy hatrany amin'ny faran'ny herinandro ity indray nisy fandefasana ny sarimihetsika ao anaty efitrano. Samy anana ny anjarany avy ny sokajy taona rehetra amin'izany ny sabotsy alahady io avy izao ary no fotoana manaraka raraka ny fanazavana izay entiny tompona andraikitra tamin'ny andro lalaina Andriamasy Stéphane Rakotomalala. Samy azo ny anjara manandrify azy indray ireo sokajy taona rehetra mandritra ny fandefasana sarimihetsika eny amin'ny plaza Ampefilo ny farany herinandro avy izao. Osokafana amin'ny sarimiaina ho any ankizy izany sabotsy maraina. Arotoy izay nandro sarimihetsika mampiome sy sarimihetsika somary mampatahotra ho an'ny tanora sy ny olon-dehibe. Sabotsy 3 febroary irahantsika ny miaraka amin'ny Moana en version 3D izy io amin'ny roratolakandro ahitantsika ny Atomic Blonde, ny amin'ny fatorratolakandro kosa no ahitantsika ny Jigsaw. Samy manana ny anjarany daholo zany amin'io na ny ankizy kely na ny olon-dehibe na ny tanora. Amin'ity farany herinandro ity dia isin'ny fandefasana sarimihetsika ny alahady tolakandro. Ho fanomezana fafampo andro mpankafy sy ireo te hanandrana izany fijerena sarimihetsika anaty efitrano izany. Ny alahady kosa indray manomboka amin'ny roratolakandro miaraka amin'ny les as de la jungle ary ny amin'ny efatrora ahitantsika ny woodpecker. Dia manasa anareo ary izay tonga maro fa efa voafetra ihany ny toerana dia afaka mamandrika toeranareo aty am-plaza na any amin'ny canal 7 vidéo ihany koa. Mora mila fanazavana fanampinareo dia afaka miantso amin'ny alalan'ny antso atarby 03402 407 77. Afa mihitsy mijery sarimihetsika anaty efitrano indrindra fa amina fafana lehibe sy feo miavaka ary manaraka nika fara maneran-tany toy ny eny amin'ny plaza Ampefilo. Ny sabotsy alahady izao indray no fotoana. Eo amin'ny vaovao avy any ivelany dia tsy mbola milamina ny ao Kenya. Natanteraka fianianana azy manokana i Raila Odinga kandida izay ny fanandrana tamin'ny filoha keniana Uhuru Kenyatta tamin'ny fifidianana natao ny volana oktobra 7 teo. Anarivon'ireo olona tonga nanoana ity kandida izay resy tamin'ny fifidianana farany teo ity izy izay ratsevina dia tsy nanaiky velively ny vali ny voka-pifidianana. Tonga marobe nanona ny antso nataony Raila Odinga ireo avy amin'ny antoko-mpanoatra ny fitondrana ao Kenya tao Nairobi izy ireo no ny famotona androany anatanteraka ny fianianana ity kandida notoanana tamin'ny fifidianana filoham-pirenena tao Kenya farany teo ity. Efa namaranay tamin'ny tondra amin'izao fotoana fa efa mizara roa ny firenena nanapa-kevitra ny hanaraka ny lalam-panorenana vahoaka eto Kenya. Voalaza mazava ao anatin'izany fa any ny vahoaka ny fahefana tokony hanaja izay voalaza ny lalam-panorenana izay ny mpitondra. Izay no mahatonga anay hoeto hanotrona ny fianianana ny filoham-pirenena Savidinay Raila Odinga. Mifamafobe ihany ny toetra rao Nairobi androany satria dia tsy nahazo alalana ireo mpanao fihetsiketsehana. Hatramin'ny atoandro teo aloha tsy mbola nisy ny fifandonana tamin'ireo mpitandro ny filaminana ankoatra ny fandefasana bomba mandatsy dranomaso saingy betsaka ireo miandry ny mety isin'izany. Tsy misy mitondra fitaovam-piadiana ny ololeto. Fa raha tonga ny polisy handravanay dia tsy hanaiky ihany koa izahay. Ny anjara asanay dia ny mametraka ny filohanay amin'ny toerana. Raila Odinga. Telo volana lasa izay no efa nanao ny fianianana i Uhuru Kenyatta
voka-pifidianana izay tsy nankasitrahany antoko-panohitra satria ambaran'izy ireo fa fandresena vokatry ny alabato. Efa intelo nangataka ny amerenana ny fifidianany Odinga saingy nivoaka ho mpandresy tamin'izany hatrany ny filoha keniana amin'izao fotoana. Nisesisesy avy eo ny fidinana andalambe taorian'ny voka-pifidianana sivily tsy latsaky ny 90 no namony ainy tamin'izany. Tsy nandeha fitietsika ity mivantana mihitsy ny ainao anjerim-panjakana any an-toerana. Raha ny fanazavana dia nahazo baiko avy amin'ny gouvernement izy ireo hanapaka ny émetteur. Président Monsieur Odinga. Nivelany hatrany any Syrie indray. Mitohy hatrany ny daroka bomba ao Idlib, faritra izay mbola iadiny miaramila siriana sy ireo jihadista ihany koa amin'izao fotoana mahery ny 30 ireo sivily maty tato anatin'ny 2 andro. Namoizana ain'olona 330 indray tao Syrie tato anatin'ny 720 ora izao vokatry ny daroka bomba taon'ny fitondrana. Lokasika manokana tao anatin'izany ny faritra avaratra andrefana misy an'ny Idlib, toerana izay anaovan'ireo tafika fanafiana an'ireo jihadista. Ho an'ny omaly 70 ireo sivily namoiny ainy, olona sendra tao amin'ny tsena iray tao Sarakeba ireo lasibatra ireo. Ny alady ihany koa 70 ireo olona maty vokatry izay fikendrena manokana ny faritany Idlib izay hatrany. Nanamafy ny fanafiana anabakabaka tao izy ireo ny fitondrana tato anatin'ny 2 andro rehefa mba nitsahatra kely ny farany herinandro tao noho ny faratsy ny toetrandro hoy ny italiany fikambanany ny mpiaro ny zon'olombelona ao Syria. Ny Rosiana no manoana ny fitondrana ao Syria rehefa nanomboka ny Iraka tamin'ny 15 Desambra teo ifehezana ny tanàna ny Idlib sy ny faritra misy ny seranam-piaramanidina aratafika ao Aboudour. Zay ny tapany voalohany ho an'ny logité ho an'ity androany ity nitondrana tamintsika ireo vaovao maro samihafa. Ireto indray kosa miandry antsika ao anatin'ny tapany faharoa. Ao anatin'ny SOS zazavavy kely 2 taona voan'ny hydrocéphalie tokony anaraka fitsaboana eny amin'ny hôpitaly ny zazavavy fa noho ny tsy fampiny entimana dia voatery tsaboana ao an-trano. Nentina tamin'ireo olona teny andalina teny ny saina ny vondrona afrikana ny fahafantaran'ny olona izay saina izay ao anatin'ny Oyanao ny valiny. Asa iray be mpanao any Inde ny fanalana taitsofina saika ahitana ireo mpanadio sofina ireo avokoa isaky ny arabe any amin'ireo tanan-dehibe any Inde. Izany warahanao anatin'ny andian'ny faharoa amin'ity logité ity ireny zanam-pandarana izay natsidika teo ireny ho avy ihany koa ny vahiny ao anatin'ny miteniteny foana ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandram-piona na izana jany dia indro ny dokam-barotra iampitana ao anatin'izay tapany faharoa izay. Miditra ny tapany faharoa ny logité isika manomboka eto iresaka zavatra maromaro ihany miaraka amin'ny tsara fara manao ny ianao. Salama Rizataina miaravantsika rehetra tompoko. Salama. Eny aranim-boantsika azy ny miteniteny foana. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente Ya irisaka mikasika ny mayotte sika amin'ity miteniteny foana ity ary tsy amin'ity ihany fa maromaro satria herinandro teo zany dia nasaina trampamokatra anankiray any mayotte mayotte fantatsika département français au faritra ndefa Madagasikara ao dia fampisehoana anankitelo nataoko tany niaraka tamina tarika malagasy hafa ihany koa dia nanararoatra le trampamokatra zany dia nanao tournage na sketch anankiroa zahay dia ho avy ny fotoana zany anao tournage na film lavabe anankiray mihitsy miaraka amin'zareo aty Madagasikara sy any mayotte fa ny tiako resahana androany dia mikasika andreo malagasy prétendasana amintsika any mayotte CBDB satria mahatratra 25 000 kahatramy 30 000 ny isan'ny malagasy manana passeport gasy mety misy manana passeport français ihany koa fa dia malagasy ireo any dia zareo reo nanatrika ny fivoriany zareo zay
satria nasainy kely tany a dia manomana ny 26 juin 2018 ry zareo reo am'ireo malagasy 30 000 malagasy reo a dia manana association PDB zany malagasy any misy association any zanaky Diego Ambilobe hafa daholo zany a Nosibe Ambanja Sofia Majanga Tananarivo Tomasina Fianaratso dia mitambatra association reo samy maleo tena fa mitambatra ao anatin'le antsoina hoe femme maro zareo ny femme FA2M dia ny fédération des associations malagasy à Mayotte dia izy reo izy nareo a dia hitasorotra mihitsy ny fihavanam-pirenena ao anatiny sy mifankatiavandry zareo fa samy manana an'izay fahaleovan-tena zay ry zareo a fa mitambatra be ohatra hoe rehefa misy maty zany ny malagasy any Mayotte dia ndritrarehetra manao cotisation ampodina n'io razana io satria eo amin'ny 6 000 ka hatramin'ny 8 000 euro voly zany a zay no mampody razana anankiray avy eo mitorany makaty nefa tsy dia lavitra io efa tsy dia lavitra adin'ray 10 minitra ny andehanany roplanina eo aminy dia akoatran'izay a mandray anjara be dia be amin'ny fiainam-pirenentsika atya ry zareo reo ohatra zao lazaiko anareo teo a tamin'le tondradrano sy le tany amin'le cyclone ENAO dia nandefa fanampiana ho amin'ny sambava sy antalary zareo ary nisy solotena anankiroa avy any tonga taty tamin'le tondradrano teto Antananarivo dia nandray anjara ry zareo tamin'le Tiavaty efa nandray anjara ry zareo dia zareo koa fa mandray boursier ry zareo any Mayotte misy université fa tsy misy campine dia tsisy grevy rehefa misy campine manko dia misy grevy dia misy a prétendazana amintsika zany zanakitsika malagasy a aomeny zareo département Mayotte bourse fa resan'ireo malagasy mipetraka any hoe iza no afaka mampiatrana an'ireo zazy ireo mandritra ny 3 taona dia tonga aty ry zareo zany mifantana n'le olona omena bourse le université fa reo ankizy ireo omeny bourse dia mampiatrano an'ireo zany reo malagasy hoe alao ary hipetraka ao aminay izy a mandritra ny 3 taona zany tena adidy masina zany dia ohatra koa hoe mandevina clandestin ry zareo be dia be manko tsika malagasy a no mipetraka any Mayotte dia mile miklante amin'ny filaza azy le mandeha atsokosoko taingina botry zay afarandry zareo mihitsy fa mahafaty satria be dia be ny faty malagasy efa nalevina tany rehefa tratra zany le faty a dia miantso ny polisy hoe jereo fa malagasy reto dia rehefa adiadina io zany dia fantatra hoe ty silamo dia zay malagasy silamo no manao ny fandevenana amin'ny fomba silamo raha ohatra ka kristianina dia malagasy kristianina ny fiangonana zany sy ny karazany reo no omeny dia reo no mandevana le zavatra tany tsakabaritro dia nanao ny adidiny tamin'ny prétendazana tany tsakabaritro zareo dia ny fandriny zareo zany amin'izao fotoana zao dia anangana maison de Madagascar ao Mayotte le maison de Madagascar io a dia trano anankiray hofaindry zareo a amin'ny volany zareo dia rehefa hofainy io trano io a dia lasa ao zany zareo mba mivory dia ao zany misy efitrano maromaro dia ao ihany koa le association no mivory dia ao a isy petadrindriny ao a ny sary hosodoko anomezana toerana ny asa tanana hatramin'ny anao festival de film malagasy ry zareo mba ho felamboliny zareo any zany tsy alavitra n'le izy zany zavatra zany no kasaindry zareo fa ny tena irindry zareo ny tena irindry zareo any Comore zany ny tsy Comore safady Mayotte dia ny hoe mba hisy solotena mpanjakana avy aty Madagasikara any Mayotte na raha ohatra ka tsy mety zany satria département français le izy dia hoe mba le malagasy any any ve azony zareo tondrona isolotena any satria be dia be ny ilana an'izay solotena mpanjakana zay zany amin'ny fiarahamonina rehetrarehetra isan-karazany dia zay mba fandrindry zareo any dia atsipy satria na ny teneniny ohatra tao zao hoe any Sénégal tsika manana ambassadeur misy ambassade malagasy any nefa ny gasy any reo ny zato isa dia tia 30 000 zany hoe alefisaratsiana hoe entina eo mamasina daholo zany zareo fa feno ny mamasina io dia ohatr'izay mba fandrindry zareo tsy mitady ambassadeur izy tsy mitady consul izy fa zay solotena mpanjakana zay mba hampirindra ny fiainandry zareo satria tena misy ilana azy foana izay solotena mpanjakana mivatan'izay dia mba atsipy
entina izany satria hitanay koa fa misy fitombenana mety ara-diplomatie ngamba mety tsy fanao zany efa manana ambassadeurtsika any Frantsa kanefany le amaroany le olona ao dia tena ilaina ary akoatr'izay moa zany akoatrany hoe mampamaro an'le malagasy ao dia za hevitro manokana ity resy lahatra fa ny mahory tompokoa malagasy satria ny fitopolo isan-jato ny teny ny zareo any dia teny malagasy ary teny sakalava avy eo Majanga sy avy any Dego ary avy any Nosy Be petraka eny ianao dia ny ambony sambo dia misy miteny fotsiny zay azafady dia ny mieritreritra hoe gasy fa tsy gasy io fa mahory le fiteny eo Majanga le eo abasy karakory moa iny vaovao tiana zany ny langage ianinao isan'andro iny fa dia nahafantarana azy hoe mahory dia misalovana izy ary betsaka ry zareo ny mahay teny gasy ihany koa betsaka tena betsaka tena malagasy reo olona an'ireo indrindra le ty amin'ny tapany atsio kaparangaty mety anisan'le ilze pasa ihany eritretra moa zay zay le azoentina androany nefa mbola itony resaka mikasika amin'ny mayoty amin'ny lafin-javatra hafa dia entina manaraka efa nadidika moa le ilze pasa mety horesana fa izy ohatra ny misy ifandrimbanan'ny Comores sy Frantsa indray raha izay tirany tantara fa ndao ary aloha SOS zazavavy kely roa taona ity hoentina amintsika ity voan'ny aretina hydrocéphalie izy tokony anaraka fitsaboany eny amin'ny hôpitaly izy mazava ho azy noho izay aretin'izay fa noho ny tsy fampiny enti-manana dia ao an-trano ihany no miaraka amin'ny ray aman-dreny araka izao fanadihadiana sy sary hoentina amintsika izao. Izy no rasoa miary Stécie zazavavy kely roa taona. Salama tsara izy hatrany am-boka fa teo amin'ny fahinim-bolany no niseho ny fivitosana teo amin'ny lohany. Na tsy aro kivy ny reny nahita ilay zanany. Mahafaravavy an'ny Stécie zany dia malahelo mihitsy satria zazakely mba nieritreretana ohatra zazakely rehetra izy nefa tratran'ilay aretina dia mampalahelo. Stécie zany tany am-boka tsy naninona mihitsy sy voateraka. Vao nahita ilay aretina tsy nikely soroka ny ray aman-dreny nanao ny fitsaboana azy niaraka tamin'ireo fitiliana maro isan-karazany teny anivon'ny hôpitaly. Efa nanao scanner izy efa betabe zany ny zavatra anatin'ny examen nataony dia efa nalany vola maromaro ihany koa zany izay teo anatrehan'ny mitsabo anazy. Amin'izao miezaka mitsabo ato an-trano ihany izy ireo noho ny enti-manana. Ho an'ireo malala-tanana azo atao tsara ny miantso ny laharana 03425 150 45 ahafahana manampy azy ireo. Za zany maman Stécie zany mantso avantsika malala-tanana rehetra zany mba hanampy Stécie entina hitsaboana anazy. Izay tena mitsabo mihitsy fa tsy hoe mangataka fa tena mitsabo. dia iny an-trano moa zany ny laharan-taribia fa atsika manampy na ihany koa indraindray misy ny manome torohevitra na miresaka amin'ireo fianakaviana azo atao avokoa izay araka iny laharan-taribia nomenantsika teo iny raha misy ihany koa ny fanampanazavana tianareo azo dia misy ny page Facebook le JT ahafahanareo mangataka ohatra ny laharan-taribia na mangataka ny adresy izay misy an'ireny olona ireny ivadika anatin'ny oyanao ndraisika. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente tao anatiny satria efa ny farany omaly moa ny fiaonana an-tampony ny vondrona afrikana ary dia ny mahakasikasy ny manodidina an'izay no nentina teny an-dalambe teny indray ho an'ity androany ity ny saina amin'ny vondrona no nantaniana ny olona. Aminao saina n'iza zao ty? Tsy vondrona afrikana ve na fahafantarako azy io? Ty Afrika zao io dia Madagasikara ao anatin'ny Afrika. Izay ngamba fahafantarako azy dia misy an'ilay kintana dia ireo mpikambana ao anatin'ilay
le vondrony Afrika. Misafiry eo reo vondrony le mpikambandreo? Mpikambana amin'ny afrikanina angamba zao tsy fantatry fa le mivolana Addis Abeba eo amin'ny firy moa zany ny 52. Resaka Union européenne ve? Union africaine ve? Satria Afrika dia Madagasikara dia misy le kintana zany ohatrany fitambaran'le firenena manodididina 10. Sainam-pirenena Comoriana. Mety Comory angamba satria Comory moa ohatrany maisomaiso ohatran'izao koa nen'zareo le any. Tsy fantatra raha mbola tsy nahita ohatr'izao. Tena tsy fantatra aloha fa izy tsy maintsy aty Afrika fa tsy haiko. Sainam-pirenenan'ny Afrika africaine. Sainan'ny Afrika. Union africaine. Tsy haiko hoe Côte d'Ivoire satria le sarin'le saina no fantatra hoe Côte d'Ivoire. Hoe tsy an'ny Union africaine reo daholo ny continent africaine dia Madagascar dia asa nisan'ireo kitan'ireo hoe tsy isan'ny firenena manodidina ny 10 any. Misy olona miteniteny foana mihitsy. Komora aza tsy tazana akory ao anatin'le sary dia fa misa 20 tokoa ilay kitana izay midika ny isan'ny firenena mikambana ao anatin'ny vondrona afrikanina. Iny saina iny mety hoe vaovao ihany amasotsika satria tamin'ny taona 14 vao nanomboka nampiasaina iny saina ny vondrona afrikanina iny teo alohan'izay dia saina hafa no ny asa misy tsipika mavomavo ambony sy ambany ary eo ampovoany somary kelikely ny sarin'ilay continente sy ireo kitana araiky ny tamin'izay saina teo aloha izay dia iny no saina nanomboka tamin'ny taona 12 nanomboka tamin'ny 12 na fatesan'ny OUA africaine fa Union africaine fotsiny izy na UA dia niovana anarak'izay koa ny saina. Izay ny makasika an'iny na dia nisy nafantatra ihany ary sika ho an'izay tsy nafantatra dia iny zany ny saina ny vondrona fa anatin'ny hafakely indray. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente asa sy atao hoe fomba fanao somary hafakely ihany izy ity mo antsika nefa mety efa mahazatra ihany ho an'ry zareo any Inde any tanàna vitsivitsy maromaro any Inde any no ahitana ireto mpanala taitsofina ireto eny an-dalambe araka izao hitantsika amin'ny sary zao arahantsika avy hatrany ny fanadihadiana. Sao dia hanala taitsofina toy izany no fiantsoantson'ireo olona mivelona amin'ity asa ity eny amoron-dalana eny any Mumbai. Manao fehitenda menamena mihitsy ireo mpanadio sofina ireo mba hiavana izy ireo amin'ireo mpitady vola hafa endrehitreny. Ity ilay antitra ity izao efa 10 taona no nifototra tanteraka tamin'izay fanadiovana sofiny mpandalo izay. Manodidina ny 20 isan'andro eo ny olona lainy taitsofina raha ny fanazavana. Ireo olona manao asa tselika na ihany koa manam-potoana hipetrapetrahana no tena mahavatra manantona azy ireo. Isandreny ohatra ny mpitondra taxi, ireo mpitatitra entana sy ny maro hafa. Manana ny fitaovana manokana fampiasany amin'izany mihitsy izy ireo. Izany ny fitaovana fisokirana sofina, rano kely efa voatokana ary diloilo coco. Mivaova arakaraky ny olona raisy ny vola alainy ity raim-pianakaviana ity 20 ropia izany hoe manodidina ny 10 ariary ny farany ambany indrindra raha toy ianao ka te ho alana taitsofina. Isan'ny tarainan'ireo mpanadio sofina amin'izao fotoana ao Inde anefa ny efa fahavitsin'ireo mpandalo manaiky alain'izy ireo taitsofina. Ny ankamaroan'ny mpanjifan'izy ireo amin'izao dia tsisy afa-tsy ireo olona efa nahazoazo taona zatra n'ity fomba ity.
nambarany kosa fa ireo tanora amin'izao fotoana dia efa mionona fotsiny amin'ny fampiasana ireny coton-tige ireny na ihany koa resy lahatra amin'ny fanantonana ireo toerana manokana manadio sofina. Tandremo kely aloha raha ny dokotera no anontaniana ny dokotera sy hoe manontany dokotera dia dokotera dia miteny an'izao zavatra zao na ny maso na ny sofina na ny orona na ny tovam-pananana ho an'ny vehivavy dia fady mihitsy misikitsikotra azy fa efa nataon'Andriamanitra voajanahary eo amin'ilay vatantenany olona le loto avy any amin'ry zareo avoaka ety ivelany dia rehefa mivoaka ety ivelany le loto a zay vao diovina na amin'ny vovon-dandihazo le coton-tige sy ny karazany ohatran'ireny zay ny fitenin'ny dokotera ny vava ny aty vava rery ihany no hoe tena diovina amin'ny borosy nify sy ny karazany fa ny sofina zany rehefa mivoaka eo le taitsofina hita eo zay vao alaina ny coton-tige dia zay vao avoaka ny moramora fa le mandifa azy ihany raha vao tsy hainao efa diso lavitra loatra dia vaky mihitsy ny amponga-tsofinao dia vadika marinina ianao marina fa misy fotoana indraindray ohatra domelona zany ianao dia mety tsy mahino a dia ny dokotera no aleo atonona fa amin'izay fotoana zay any fanao ny dokotera mihitsy efa nitranga tamiko ilay zavatra asiany menaka zay io sofinao io dia milonao le menaka elaela ray andro sa roa andro dia miverinany ianao dia tifiry mibasy rano mafana dia mipiritsaka moramora daholo le loto rehetrarehetra ary dia me madio farafaratsy ny ray mpandeha ao anatin'ny androm-piainana mandalo kely an'izay fotoan'izay fa any edy iny dia gamba rehefa tena spécialiste le ranga dia aloha azy ny azy fa ny anao aza sokotsokirana zany mihitsy fa rehefa mivoaka ty ivelany loto zay a vao diova danger be mihitsy efa nisy mpitsabo raha teo zay efa niresaka an'izay ihany teto anatin'ny fanadihadiana teto amin'le JT hoe tsy tokony ho sikisikirina indrindra hoe ianao any an-trano manao azy iny olona zany mety hoe manana fahaizana manokana izy asa fa isika aloha zany tsy tsara misikotra an'izay hoe sofin'izay aloha indrindrindrindra mety misy ihany koa le hoe potipotika zavatra tavela ny potikile coton zay ampiasaina ohatra mety misy tavela raha ohatra ka tsy mahay le olona zay no mety olana fa iny aloha zany any Inde anisan'ny hoe matoa maharitra aloha le asa efa ela mety efa haindrizao ihany ny fanaovana azy iny astsofina be mihitsy ambany olona izay ny hoan'ny afakeny amin'ny valora sasany zao ary dia hojerentsika ny toetry ny andro any rahampitso ho an'ny rahampitso ary manomboka ny hoanina mihitsy raha ny fijerany sary avy eny amin'ny zanabolana dia somary sarotsaro ny rahona sy ny orana indray isika manerana ny nosy mihitsy ny orana ho an'ny rahampitso raha ny vinavina aloha mety isy ny oram-baratra ohatra ho an'ny Antananarivo ho an'ny Antsirabe Fianaratsoa ny tapany ariva ho an'ireo faritra sasany dia mety amin'ny faritra tahaka ny Mahajanga ohatra dia tsy tokony haritra ely izay fa mandalondalo eny ihany izay orana izay tahak'izay ihany koa ny ihany Antsiranana ireo faritra hafa zany anisan'ny voatoana teo Antananarivo Antsirabe Fianaratsoa ary Toamasina no andrasana ho tena betsaka orana ho an'ny rahampitso ny maripana kosa telo amin'ny telopolo ny mafana indrindra ho an'ny Toliary io raiky amin'ny telopolo any Mahajanga Toamasina ary Antsiranana izay azo atao anatin'ny hafanana tanteraka ny mangatsiaka indrindra 5:10 Fianaratsoa 4:10 Antsirabe ireo ny maripana ny fipisahana sy filetehana masoandro tsy niova oharina tamin'ity androany ity arak'ireo hitantsika amin'ny sary ireo ihany koa mbola tsy nisy aloha zany zay fiovana izay dia izay no mamarana ny logité raha tsy misy manakambara kely fotsiny tafahoana tamin'ny Njila satria nitsabo tena tany Mayotte dia lazaintsika fa nisy maresy kely tokoa izy aloha ary io dia vokatry ny arerana satria be dia be ny dina le zalahy nateto tandrazana natany Europa zany fampisehoana be dia be nataony dia reraka vokatry izay izy dia niditra hôpitaly mihitsy kanefa tsy naharitra akory fa eo amin'ny adiny 4 teo ihany izy dia navoaka n'ilay dokotera teo amin'ny hôpitaly fa nanafatra mafotsiny ilay dokotera tsy maintsy mahakaina ianao aloka dia mampalatera zany Njila fa ho anareo zay efa mividy tapakila dia mbola ho avo zay fampisehoan'izay amin'ny fotoana mahamety azy fa tehirizy tsara ary dia mampalatera izy
fahafana be zay feonan'izay a fa tsy maninona koronjila fefamaka iny izy saotranao mitondra ny vaovao avy any aminjila sy ny afatra zany saotratsika rehetra ihany koa niaraka taminay hatramin'ny farany raha mpitso amin'ny fitora sasany indray ny logité manaraka veloma tompoko Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sara be nanolotra anao teo ny logité. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffira.